Atolotry ny Excel Radio anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Antson'ny ra. Tantara nosoratan'i. Toza Nirina na Nirina Andria sy Felany Ariedialy. Ireto avy no mamelona ny tantara. Ny Ary, Fitiavana Iarena, Ny Rado, Mamitiana Jeremia, Tahiry Fidéry, Natao Fanambinana. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Tsitohaina ary Naja. Tolotra! Ô ry Tolotra! Fa inona ihany no mahavariana anao ao e? Oadray! Fa inona koa ity mampivazavaza be anao ato e? Hatrany an-tokotany dia efa maheno anao miteny. Ianao tsinona mandreraka ka! Ndana aloha mividy savony sy siramamy sy menaka. Efa ho lany indray mantsy ilay ato. Dia any indray dia milete any an! Ilaiko izao ilay savony fa maika hanasa lamba a! Eny re e! Ao fa tsy ela be intsony aho. Miandry an'io sakafo io ianao sao avy eo indray dia tsy hita an! Sady tsy arako ny manasa lamba no sady hahandro sakafo. Eny hoa, eny hoa, ao fa jerijereko io avy eo e! Aleo aloha aho handeha haingana fa maika hiresaka amin'i Narindra koa ka. Ô ry Tolotra, dia tena ve izany laoka may be izany e? Variana amin'io fatina telefaonina io indray an! Efa tamy re a! Dia aza mivazavaza be eo fa mandreraka tsy. Fa ianao ve izany miandry be kona foana vao mahalala ny zavatra tokony hataonao e? Za efa reraka manasa ny lambanareo mbola variana amin'io Facebook tsisy fotony io. Ssss ok zay e, ok zay, tapitra. Tsy tiako hitatra be le resaka. Efa masaka koa io de andao hisakafo. Raha tsy vita ireto tsy hihinana aho. Za tsy hiverina hanasa lamba izany intsony rehefa avy misakafo. Mandry ianao tsara tsy mandry ianao tonga dia minana dia fonosy ny anjarako. Aleo aloha handefa hafatra any amin'i Narindra fa tsy. Sady kanto koa tsy ato dia mba milamindamina. Ohatr'izao angamba efa voakotaba sy teny marary foana no azo. Teny mamy moa izany dia zara fa misy e. Tsisy mihitsy moa izany. Aiza ilay taloha ireny? Fandamoro ny tanora amin'izao. Hum. Ary aleo alefa ity message ity ka. Bonjour chérie. Zay, aleo alefa amin'izay. Bonjour. Oay, iny kosa fa namaly ka. Inona ny vaovao izay hery izay? Toa tsy hita en ligne mihitsy ndry. Zara ianao raha mba mamaly koa nefa. Za akia tena malahelo be an-dry a! Rahoviana tsika vao mba hihaona? Hum, aleo zay fa sao dia lava be indray kay. Zay! Hay! Io vao mamaly. Tena mbola sahirana be aho izao. Izany no mahatonga ahy tsy dia mi-connecte firy. Hein! Zany ve? Je t'aime re! Zay! Tolotra, Tena aleo angamba isika tsy miaraka intsony ka. Ataoko fa manana vady avy isika. Maninona tsara? Aa, tsisy misaraka izany eo. Rehefa tafalatsaka aminao ve aho dia izany no ataonao amiko? Hum, sao mba tsy rariny kosa e. Adray, ary toa tsy en ligne intsony. Fa ahoana ary? Lety e! Fa inona koa ary izany e? Fa inona no ratsy nataoko an? Inona no ratsy vitako? An, efa zay koa kanto fa alohako any sao mahazo latsa eo ndraika. Lohako ary izany efa mila tsy ho zakako intsony. Tena maharary be. Tena azafady lesy ny akama fa tara kely aho. Tampoka be koa ilay antsoantsonareo teoko. Tsy blem izany e. Dia izao a. Ity le plan an'ilay toerana anaterahan'lah an'ilay izy. Ao e. Tsy sokafana io kitapo io a. Rehefa tonga eo an'ilay toerana voatondro ialahy dia misy fiara kely menamena eo. Dia omeo azy eo fotsiny. Izay fotsiny ny ataon'lah. Olo ty ra Eric a! Sao dia rezika be lesy zany a! Sady tsy fantatra akory hoe inona ny ato anatiny. Aa! Tolotra a! Tsy maninona izany io e! Aza mailomailo fotsiny lah fa ataovy ohatran'ny hoe mpanao livraison normal. Ok ary e! Tsy maintsy hoe atao moa izany tiako. Vola rahateo koa no tadiavina. Sady Eric koa ve dia sahy hampijabaka anah? Hatrizay nampanaoviny ahy aloha dia mbola tsisy zavatra ratsy e. Sady commission lery koa moa mahatavitavy. An, efa hita amin'ilay toerana sady koa tiako. Nefa ilay fiara menamena no mbola tsy hita akory. Te hidonanaka eto indray izany ialahy Ratolotra a! Ah, iny kosa akaiky a. Iny fa manao signal. Aleo manatona vetivety e. Aza misy mihetsika a! Efa voadidin'ny fiara daholo ny lalana rehetrarehetra. Oay ilay ity e! Fa loza inona koa ity hitako ity? Fa ahoana ary izany? Te, tena mifona Raseho fa tena mifona. Tsisy zavatra fantako mihitsy ny momba an'izao. Aa! Tsy mahafantatra ialahy nefa mbola sahy manatitra an'iny kitapony ihany. Ka. Fatorana ny tanana dia manaraka anay any amin'ny birao. Iza ny anaranao? Raharison tompoko. Mafimafy lesy e! Raharison tompoko. Iza no fiantso? Tolo, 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 tolotra tompoko. Ary inona no mampatahotra an'lahy? Aa, tsisy n'inona tompoko. Fantatr'lahy ve ny antony nahatonga an'lahy aty? Tena, tena tsy misy zava-pantatro tompoko. Nefa dia mbola sahy ihany lahy manatitra an'iny kitapo maintimainty iny. Ary efa ela ihany koa no nifampitediavana iny fiara menamena iny. Izay vao tratra. Fantatr'ialahy izany hoe atao hoe Eric? Ity ny sariny, hum? Aiza hoe? Humm, fantatro io sefo a, fantatro io. Brigadier! Oui. Ho entana aloha io faizina kely. Ok ra sefo a, ok. Tsy fantatro anie ny ao anatin'iny kitapo kely iny e. Nanatitra fotsiny no nataoko dia zay. Mifona re marina, mifona ra sefo a. Eo moa e, mifona ra sefo a. Ohatrizay, toa hitolotra, fa ahoana izao? Ary maninona ianao no aty amin'ny polisy? Fa nga ianao nangalatra tany sa nigafy olona? Raha ianao mantsy tsy hahavita an'izany mihitsy a! Fa ahoana e? Hazavao! Noho ny fitiava-namana e! Nefa tena tsy mahafantatra an'ilay zavatra mihitsy aho, ilay zavatra atao. Dia izao e, voasambotra izao. Raha tsy vitany hanarindra, miakatra ny fiainana e! Tena miakatra. Ary sao dia efa zatra mpanao an'izany kosa ary ialahy e? Dia mody mitapy eo. Narindra! Mbola tsy nandray vola tamin'io aho na dia raim-bilanja aza. Ary ataoko fa efa misy taratasy momba an'io ary tsy ao anatin'ilay taratasy akory ny anarako. Ah, Malala! Andraso eo aho fa misy action ataonay izay ny Andravoahangy any e! Tratra mantsy ilay sefo mpanaparitaka roro dia tsy maintsy manenjika any izay izao dia izao. Eny ary e! Aza ela be any a! Ah, eny akia! Ah, zay fa lasa e! Fa angaha polisy ny vadinao? Eny lesy a! Polisy izy. Ah! Narindra! Mba ahafahato aho fa tsy mpanao ratsy anie e! Juste nirahana fotsiny aho. Tsy mpanao ratsy akory aho e! Tsy mpanao ratsy aho. Nisy namako izay indraindray izy vao tonga eto Tana. Rehefa misy entana aterina dia za ny antsoiny foana satria izaho no namany. Indrisy nefa. Indrisy fa zava-mahadomelina ny tao anatiny. Ny tato vao nahalala fa hay kay ilay izy rôrô. Narindra. Tsy olo-meloka aho e, tsy olo-meloka aho. Aleo ary fa rehefa tonga eo ny vadiko dia miresaka tsara isika e. Misaotra Narindra. Eeh, elah zany no tena sefo mpanaparitaka rôrô eto Antananarivo? Ieny tompoko. Ary fantatr'elah ve ity lehilahy antsoina hoe Tolotra ity? Fantatro tsara io tompoko. Hay. Sefo Mahery a! Oui. Ampidiro aty ilay tovolahy voasambotra teo. Ito izy tompoko. Eric, dia sahan'lah tokoa ve? Raha nampoiziko hoe ho rôrô ilay zavatra naselina nateriko, tsy nanao an'iny mihitsy aho. Azafady lesy e! Dia velom-paso tratra ialahy tamin'io. Ataoko hoe vaovao be amin'ilay polisy kanjo moa izao tratra izao ihany. Ny fiainako. Fa dia ahoana loatra no dia hampitondrainao hazo fijaliana amin'ny fiainana tahaka izao a? Sefo Mahery a! Ahoana sefo? Hidio any aloha izy roalahy ireo dia miandry ny fotoam-pitsarana azy. Voaray sefo. Mahery a! Aza hidiana izany Tolotra fa tsy mpanao ratsy izany izy. Olona tsy misoratra ao akory anie ny anarany e! Fa inona koa no idiranao aty e? Tena tsy azoko mihitsy. Zandriko anie Tolotra io e! Ary tsy mpanao an'izany izy, olona tsotra io, ary tia manampy ny namany. Ary maninona anefa ianao izao vao milaza an'izany e? Efa niteny kosa aho e! Ianao tsy mahatadidy. Jereo ity raha misy anarany ao. Ito koa e! Eny marina. Ary juste toerana sora fotsiny ngina ato fa tsisy anarana marina e. Nefa reto zao misy anarana sy toerana ary ora. De raika misy anaran'ilay olona mpanaparitaka entana. Ary raha azoko tsara zany de tsy meloka ity tolotra ity? Raha tsy nandinika aho izany dia nigadra ianao ry Tolotra a! Eny e! Aleo ekena izay safidy na dia mbola mankahala anao aza ny foko. Mipotehanao tanteraka ny fitiavako. Misaotra zoky a! Raha tsy teo angamba ianao dia simba ny fitiavako. Hita mihitsy ianao hoe mikaroka ny marina ary tena manampy anah. Tsisy fisaorana re a! Mitady ny marina no ataoko ary porofo izao fa tsy mpanao ratsy ianao. Misaotra zoky malalako a! Natolotry ny XL Radio ho anareo teo. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Antson'ny ra. Tantara nosoratan'i. Teza Nirina na Nirina Andria sy Felany Ariedialy. Ireto avy no mamelona ny tantara. Ny Ary, Fitiavana Iarena, Ny Rado, Mamitiana Jeremia, Tahiry Fidéry, Natao Fanambinana. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Titoaina ary Naja. Mbola hitohy.